Maninona akia? Ratsy be. Ratsy be ny tarehin-dry. Tsy maninona ange na ratsy tarehy. Tsy maninona hoy ndry na ratsy tarehy. Ok. Ahoana lasa tsika izany izao? Aha, ok. Kanko anao. Jerendry ny tarehako. Aiza io? Feno point noir. Bon, za mety mahita bon plan. Andao ary tsika aloha hanao tarehy any amin'ny Luminel. Sa ahoana? Non. Lasa tsika? Ndao ary. Efa le vide papa a. Zany hanao tarehy a. Mety zany. Zay no ataoko. Ahoana? Ialahy koa ianao? Za koa hanao tarehy. Misy parking. Tena misy parking malalaka be mihitsy. Efa daholo ny offre-nay a. Merci. Merci beaucoup. Androany dia hoentinay ato amin'ny Luminel Institut indray nareo. Tsy nandeha izay androany fa papa sy maman indray nanamboatra tarehy ato. Ndao andramana e, izy Dina. Dia izay a, Food Lovers. Androany izay hanao mise en beauté kely a, fa misy offre promotionnelle be ato amin'ny Luminel. Oui, profiter an'ilay promotion Luminel izay satria mi-clôturer ny 15e anniversaire an'zareo zareo amin'izao a. Dia sady misy offre Black November koa a, dia ho hitanareo daholo ny promotion rehetra. Dia andao andramana ary e. Eto izao zareo a, safidy hikarakara tarehy fotsiny. Papa sy maman a, tsy dia manam-potoana loatra. Dia eto izany zareo a, manararaotra manala havizanana. Manadino an'ilay problème be dia be isan'andro ireny. Jereo anie e! Tena nahazo aina be mihitsy papa teto. Eo amin'ilay fikarakaran'ilay tarehy no tiako tenenina a. Dia analan'ilay tache be dia be ao amin'ny tarehin-zareo. Tokony izy ve tena hoe mikipy sa hoe juste fotsiny? Vita izay an, dia jerenareo amin'izay ilay vokatra. Lasa miverina tanora kely zareo e. Lasa madio be an, tarehin'i papa sy maman anay. Bebe madio be ny tarehin'lah. Tsara kely. Ianareo? Andry koa madio be. Tena milay a. Milay be, sady le izy tena hain-jareo le izy. Nanandrana an'le massage couple zany zahay an, massage facial an, dia tena conseiller-nay be anareo, tsy voatery hoe misakafo ihany zany ny atao an, fa afaka manao détente an, tena misy relaxant be le izy an. Dia tsy voatery hoe lehilahy ihany koa zany no manao an'le massage ity fa rehefa mba mankaty madama dia tonga avy aty koa lisany e. Tena mety. Raha te hi-beau gosse sy manja kely loatra ny zareo nareo an, dia conseil kely an, andramana eo amin'ny luminel. Gros bisous. Vita zany an ny massage pour couple anay sy Dina. Dia misy offre be dia be ato amin'ny Luminel. Ao anatin'izay raha ohatra ka mampiasa soin Kerastase nareo dia mahazo brushing offert. Inona koa papa? Ankoatran'izay raha mividy gamme-na produit Kerastase nareo aty amin'ny Luminel dia mahazo soit ity produit en format voyage ity na ihany koa mahazo mitony trousse tsara tarehy be toy. Dia ao anatin'izay ny coloration misy réduction 30% dia ny lissage koa misy réduction na 30%. Yes. Satria moa manakaiky ny andro fety dia ho antsika izay te hanome fanomezana dia afaka mividy an'itony chèque cadeau itony izay service tianao ampidirinao dia afaka atao fanomezana ho an'ireo olona izay tena akaiky antsika. Dia tsara marihana fa ny soin du visage dia misy réduction 20% des koa ao anatiny. Izay moa zany dia nisitraka an'izay satria izay no nataonay teo, soin du visage dia massage pour couple. Dia amaranako azy misy offre be dia be koa ny produit hafa dia tongava aty amin'ny Luminel.